Andriatompo zao ny orikahe Andrianagnahary. Andriatompo zao ny orikahe Andrianagnahary. Ty nanomboarantika ry longo e mba hanompo azy. Ty nanamboarantika ry longo e mba hanompo azy. Zay manompo azy ry longo fa na e tombon'andro. Suisse, Frantsa sy Espaina ny firenena telo lehibe ny tetezin'ny Malagasy Gospel Andriantompo ho an'ny taona 2012. Araka ny tatitra voaray dia tomefy olona hatrany ny efitrano andalovan'izy ireo ka anaovany fampisehoana mandritra ny adiny 2. Ry longo e mba hanompo azy. Ty nanamboarantika ry longo e mba hanompo azy. Zay manompo azy ry longo fa na e tombon'andro. Zay manompo azy ry longo fa na e tombon'andro. Toany hoe Ankizy avy amina fianakaviana sahirana tany amin'ny faritra antsimon'i Madagasikara no mandrafitra ny antoko mpihira. Miisa 30 izy ireo ary ny fikambanana mpanao sasoa Bel Avenir no nahita ny talentan'ireto ankizy ireto ka nandray an-tanana azy hatramin'izao. Andrialagnitse. Andriamasoandro ny hoe Andrialagnitse. Andriantany etoy any hoe tompo ty fahefa. Andriantany etoy any hoe tompo ty fahefa. Andriamasoandro. Mizara hafaliana miaina, mitaky ny zony ary mampita hafatra amin'ny alalan'ny tononkira ny Malagasy Gospel Andriantompo. Ireo rehetra ireo no miampy ny fahaizan'izy ireo mihira ka mahasarika olona hatrany isaky ny fampisehoana ataony. Samandimba askareva mipodia. Atoraka. Atoraka ny eto ihany araka ny faly amin'izany. Askareva mivimbina. Manikavana. Manikavana mantsy zareo maleza. Ny mandalo. Ny mandalo tanà misy havana.